Sy botakely klaxon. Mouah. Ohatran'izao zany le cadeau vitantsika. Mbola kely le a. Dia atolotra e, efa tsara fono be. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire le zoky, joyeux anniversaire. Zonao Farany. Anniversaire. Mila tenenina fa tsy haiko mara. Zao veraka tena hita o. Zara nga tsy nahavita namono intsony fa ino? Voka-tsoa tokoa ty dia raisina fa ty na tsy misy koa ary nga moa na inona. Mba tena mba ilainareo andavanandro mba nataoko tamin'ity taona ity fa tsy ataoko an'le mahazatra ny hoe kiraro manana. Batenao le botakely. Trano aloha fa reraka be. Mba teo aloha no aty ohatra ny sady kely ohatry ny hoe tsy fonareo zany izy fa scotchenareo be. Hita mampifehy Mindramindrana fanjoka fako ao aminay tsony. Leo nareo hidramako azy tsony dia Mindramindrana aleonareo. fafa tsony. Inona ny couleur préférée anareo? Di rose. Fô felonareo rideau zany amiko. Tablette. Asa aloha. Ty a, tena spécial kely zany tena androany. Satria tsy misy tsisy gâteau fa tena lany ny vola. Fa tsy ny mofo ihany manko no mahavelona hoy ny fanonteny ihany koa. Dia mba baiboly personnalisé kely zany mba vakivakinareo dia efa mba nataoko an'le couleur préférée anareo dia Tao tsara io tiako a. Hein? Tao tsara. Merci, tena merci beaucoup, tena misaotra betsaka mihitsy fa. Tsy haiko nasiako sarinareo ary teto fa tsy vita intsony ilay izy ka. Ikalay farany a. Merci, merci botakely klaxon. Mouah. Oui, azo atao tsara mihitsy ny manao baiboly ho cadeau an'olona anankiray manodidina anao. Ny mitsara dia varotra sy mamono baiboly, manaingo baiboly ary manamboatra baiboly simba. Raha ohatra ka hoe misy baiboly simba any aminareo any dia afaka réparer-ndry zareo tsara ho vaovao indray, moa afaka mividy ihany koa ianareo satria efa misy vita ao. Manamboatra bloc-notes, calendrier personnalisé ihany koa ny mitsara. Aiza moa no misy an'i Mitsara? Ny Mitsara dia botika anankiray eny 67 hectares sud eo axe Cenam. Efa tsy sahirana intsony izany tsika mitady cadeau na hanamboamboatra an'ireny baiboly simba ireny dia merci Mitsara.